Tsy hanan-java-mahory. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy amin'ny Ray. Dia am-pifaliana indray no androsoko ny tokantranontsika izay manaraka an'ity fahitalavitra ity na ihany koa manaraka ny onjam-peo. Ny lohahevitra antsika amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ilay hoe lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso izy. Isaorantsika ny Tompo ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny asabotsy lasa teo iny. Mitohy izay hetsika lehibe izay amin'ity sabotsy ho avy izao ity. Ao anatin'izay lohahevitra lehibe dia lehibe izay. Ho antsika eto an-tampon-tanànan'i Toamasina sy ny manodidina rehetrarehetra dia manana toerana ngeza be anankiroa tsika eto amin'ny foibe Ankiriry ampitan'ny Bazary May hozy izy ny fitenintsika eto amin'ilay hoe Paradise teo aloha na ihany koa aty amin'ny foibe faharoa, foibe Mangarano faharoa, foibe tsy hoe foibe faharoa fa foibe Mangarano faharoa ao ambadik'i Damaskosy. Amin'ireo toerana roa lehibe ireo no anasako anao hiatrika an'izany seminera izay nanomezan'Andriamanitra baiko manao hoe, Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso izy. Raha tsika mahita ny zavatra nitranga iainantsika amin'izao fotoana izao, na ny resaka tsy fandriampahalemana, ny resaka fiakaran'ny vidim-piainana, ny resaka fahasahiranana amin'ny ankapobeny, fa ny Isaia faha-60 dia milaza manao hoe, Na dia eo aza ozy izy ny haizina manarona ny tany, haizim-pito manarona ny firenena, dia aminao no iposahan'i Jehovah, ary aminao no isehoan'ny voninahiny. Ny Salamo faha-119 andininy faha-126 koa dia miteny manao hoe, Efa andro tokony hampisehoan'i Jehovah ny heriny izao. Tamin'ny asabotsy lasa teo dia nisy vavaka lehibe izay notanterahana tao Antananarivo. Talohan'ny hitondra ny tenin'Andriamanitra ny tenako dia nisy famangian'Andriamanitra hoe mila mivavaka ao amin'ny marary aloha. Dia nisy olona maromaro nijoro vavolombelona nositran'ny Tompo tao anatin'izay vavaka izay. Anisan'izany ny renim-pianakaviana anankiray izay efa tena navery hevitra ny fianakaviany sy ny havany mihitsy ary tsy hita mihitsy hoe inona ny atao amin'ity ramatoa ity fa dia marary ary tena marary fa nositran'ny Tompo tamin'ny asabotsy lasa teo. Misy rahalahy anankiray narary nandritry ny 3 taona any amin'ny voa, marary voa. Dia misy faritra marary be eo amin'ny vatany araka ny teneniny teo, any amin'ny lamosiny somary ambanimbany, dia aty amin'ny faritry ny kibo, mahazo aty amin'ny lamosina aty. Tena narary io rahalahy io tao anatin'ny 3 taona, tao anatin'ny 3 taona. Fa tamin'ny asabotsy lasa teo, nositranin'Andriamanitra, nafan'Andriamanitra tao anatin'izany aretina nobabena nandritry ny 3 taona izany. Tsy mora izany e, tsy mora izany. Hoe ao anatin'ny 3 taona ianao dia miady amina aretina anankiray, dia miezaka mitsabo tena, nefa ianao vao may ianao marary. Nisy ramatoa lehibe anankiray ihany koa nianjera izy io, herinandro lasa sa firy andro izy no nianjera, dia ohatran'ny hoe nisy fahatapahana angaha ny taolana tao amin'ny fihany tao. Rehefa mandeha hozy izy dia nataony teo mihitsy moa ilay paozin'ilay izy mandeha tao anatin'izay tsy fahasalamana nahazo azy izay. Fa tena sahirana na mamindra na mamindra indray mandeha aza tena sahirana, tena hoe mafy. Fa akory ny fahagagana, akory ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny asabotsy lasa teo. Fa tao anatin'ny filatsahan'ny afon'Andriamanitra, tao anatin'ilay vavaka izay anaovan'ny Fanahy Masina opération sitrana tanteraka io ramatoa io, natanjaka, hitan'ny olona rehetra rehetra. Ny fijoroan'ny vavolombelona. Olona aman-drivony tompoko no nahare nahita an'izany vehivavy izany, nahita an'ireo olona tanisako aminao ireo, izay nanehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Ka anisan'ny baiko izay omen'Andriamanitra antsika dia ny hoe tsy variana fotsiny ianao mipetraka eo amoron'ny ranomasina, mipetraka eo amin'ny ady izay atrehanao, mitanisa ny olanao sy ny problemanao. Izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Eksodosy toko faha-14 andininy faha-16, 14 16. Exode 14 16. Ary aingao ny tehinao dia ahinjiro ambony ranomasina ny tananao, ka sarao ny rano, dia andeha hamaky eo afovoan'ny ranomasina mandia tany maina ny zanak'Israely. Rehefa very hevitra ny olona rehetrarehetra, rehefa kivy ny olona rehetrarehetra hoe inona ity mahazo antsika ity, anarany mba nivoaka avy any amin'ny tany Egypta, falifaly ery, nively amponga, nandia, nidera an'i Jehovah, nankalaza an'Andriamanitra tamin'ny Aleloia sy ny Hosana. Kinanjo, tapi-dalan-kaleha ohatran'ny sokina nanani-bato, ny Egyptiana avy ato aoriana manenjika, eto anoloana ranomasimbe, tsy hita hoe aiza ny niafarany. Nanoloana an'izany dia na i Mosesy aza tsy nahita hoe inona no tokony hatao. Nilatsaka ny baikon'Andriamanitra tamin'i Mosesy hoe aingao ny tenao, tehina galona finoana. Ny tehina mira finoana. Izany hoe manoloana an'ity ranomasimbe ity, manoloana an'ity Goliata be ity, manoloana an'ity ady lehibe atrehanao ity, dia fotoana izao tsy hipetrapetrahanao, fotoana izao tsy hatoritorianao, tsy hitomanizanao ihany koa, na hahatonga anao halemy ka hiraviravy tanana, fa fotoana izao hampiasana sy hanetsehana ny finoana ao anatinao. Izay no tian'Andriamanitra tenenina tamin'i Mosesy tao anatin'ity tantara ity, ary tsy Mosesy ihany fa ny zanak'Israely. Inona hozy izy ianao? Ilay ranomasimbe izay neritreretina fa loza hamono, hahafaty, hanala baraka, lasa fefy manodidina niaro ny zanak'Israely rehefa ningaina ny tena. Te hiteny aminao izay manaraka an'ity fandaharana ity, aza manaiky ho resy ianao. Aza manaiky hilavo lefona ianao. Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso izy. Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso izy. Ny baikon'Andriamanitra tamin'i Mosesy dia hoe, Ahetseo ny tehana. Ampiasao ny finoana. Ampiasao ny tehanao. Eto no tena fotoana ahitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Eto no fotoana anankiray tena ahalalanao fa Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, mahay manokatra lalana ho anao, mahay manokatra ranomasina ho anao. Raha nifampiresaka tamin'olona maromaro aho tato ho ato, dia nahare olona nitantara hoe tato ho ato pasteur a, ohatran'ny somary maimaina ny tsena, ohatran'ny somary misy blocage zany, ohatran'ny somary hozy izy ny fiteny sasany hoe tsena vita fety, ohatran'ny maimaina, ohatran'ny mavesabesatra zany ny fandrarahana, ny asa, ny fidiram-bola, ny tsena, ny zavatra atao. Ary misy aza tena mahatsapa mihitsy hoe misy blocage lehibe, misy ranomasina lehibe, misy mandan'i Jeriko goavana be eo anatrehany. Ka mieritreritra izy fa tsy vitany mandresy an'izany. Tsy vitany mandrava an'izany. Za dia miantso anao amin'ity sabotsy ity ho tonga hanatrika an'izany seminaire izany. Misy zavatra manko ry havana, tsy ianao no manao an'ilay izy. Ny anjaranao dia manaiky ny baikon'Andriamanitra, manaiky ny toromarika omen'Andriamanitra fotsiny. Teto ange tsy hoe Mosesy no nanokatra ny ranomasina fa rivotra avy amin'Andriamanitra nanokatra ny ranomasina e. Ny herin'Andriamanitra nanokatra ny ranomasina fa ny baiko nomen'Andriamanitra Mosesy dia hoe ahitsio ny tehana, ahitsio ny finoana, ampiasao ny finoana. Aza kivy ianao, aza miraviravy tanana ianao, aza mitanondrika ianao ry Mosesy. Izay ny baikon'Andriamanitra. Fa izaho hozy izy Andriamanitra, rehefa mihetsika ianao dia hihetsika ihany koa aho. Rehefa vonona ianao, rehefa handroso ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Misy zavatra izany ry havana izay mitranga eo amin'ny tokantranontsika. Misy olona manaraka an'ity fandaharana ity an, ny zavatra manahirana anao dia tsy resaka hoe aretina, tsy resaka hoe ara-bola. Ianao manam-bola, ianao manan-katao, fa ny zanakao maditra, ny vadinao maditra. Ny tokantranonao mikorotana. Fiainam-pitiavanao tsisy mandeha amin'ny laony. Za nifampiresaka tamina tovovavy anakiray. Za pasitera ozy izy manana ny zavatra rehetra. Za manana fiara. Za manana tsena, za manana asa tsara, za manana vola, za manana zavatra rehetra rehetra. Fa za hozy izy tsy mba misy olona mitia anah zany. Tovovavy io miresaka io an. Tsy hoe tovovavy hoe ratsy tarehy fa manana ny maha izy azy, manana bika aman'endrika, manana asa tsara. Zany hoe ze zavatra rehetra rehetra jerenao de ananan'ilay tovovavy fa zao manana olana amin'ny resaka tokantrano. Mitsatoka, voasakana amin'ny resaka tontolo ara-pitiavana ary mitady hamono fo mihitsy, mitady ho kivy mihitsy hoe fa inona ny problemako pasteur a? Fa ratsy tarehy noho iza aho e? Fa inona ny olana pasteur? Za moa nampahery azy hoe tsy ianao ny olana, tsy ianao ny olana fa mila vavaka ianao, mila miantoraka amin'ny Tompo ianao ary mila potehana ao anatina délivrance io karazana fanahy manilikilika anao io, io fanositosena mahazo anao io, io fanahy nitsatoka mahazo anao io. Misy olona manko mitsatoka ara-bakiteny hoe resaka sehatry ny fitiavana, fa misy olona indray amin'ny asa, amin'ny zavatra atao, mametraka demandy, dia mieritreritra ny tenany mihitsy hoe voaray, amin'ny fotoana farany voatsipaka. Mahita asa, dia miasa kelikely, dia efa mba manomboka tamana, efa manomboka migoka ny tombontsoa sy ny mamin'ilay asa, voaroaka tampoka. Tsy ny olona manao kilavaka ary ny voaloaka, tsy ny olona tara lava ary ny voaroaka, tsy ny olona be teny ratsy sy ratsy fitondran-tena ao anatin'ny toeram-piasana no voaroaka, fa izy ilay hendry sady mahay, manana diplaoma, mivoaroaka ao anatin'ilay toeram-piasana. Ireny karazan'olona ireny mila mandalo délivrance, mila mandalo vavaka fanafahana. Tsika moa indraindray re vao misy karazan'olona mahare, maheno an'ilay resaka hoe délivrance fotsiny dia efa mangididy ny sofiny. Vao miresaka fotsiny hoe fanafahana, vavaka fandroahana devoly dia efa misy olona efa allergique sady maheno an'izany zavatra izany. Nefa tsy maintsy resahana izany satria Jesosy teto ambonin'ny tany tsy nitory ny fanjakan'Andriamanitra fotsiny. Tsy nitory ny fahamarinana fotsiny Izy, nitaona ny olona ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra, nampiomana ny olona ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa vakio ny Baibolinao, nandroaka devoly Izy, nanadio ny boka Izy, nanasitrana ny marary, ary nanangana ny maty. Dia izany koa io ataontsika fiangonana io amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy mivavaka ho marary tsika, tsy maintsy mandroaka devoly tsika, tsy maintsy manampy ny olona tsika. Anisan'ny asa ao anatin'ilay fitoriana filazantsara izany. Ka teto amin'ity tantara ity, tsy navelan'Andriamanitra ho very hevitra Mosesy. Tsy navelan'Andriamanitra hipetraka fotsiny izy hoe rafotsy be very laona miandry izay gadonana. Hoe inona intsony moa ny ataoko, ny Egyptiana efa manenjika avy ao aoriana, tiako ho ranomasina, tsy hita hoe aiza ny aleha. Very hevitra aho, kivy aho, aleoko mamono tena. Nisy karazana mpanadihady izay, fikambanana tanora izy io, dia tato ho ato izany tena be dia be ny olona lasa namono tena vokatry ny resaka tsy fisiana asa sy ny resaka tontolo ara-pitiavana, resaka adim-piainana izany. Dia misy olona tena manapa-kevitra hijanona mihitsy eo amoron'ny ranomasina. Fa ianao ray aman-dreny, ianao rahalahy, ianao ranabavy, ianao ramose, ianao madama mahita an'ity fandaharana ity, miteny aminao ny Tompo. Hanokatra an'io ranomasina io Izy. Hamaha ny olanao Izy. Fa zao, ianao mila mandroso, ianao mila mitady an'Andriamanitra, ianao mila miantoraka amin'ny Tompo. Ianao izay manaraka an'ity fandaharana ity, aingao ny tenao ary sarao ny rano. Izany hoe mandrosoa ianao, manàna finoana, manàna fanantenana, fa Andriamanitra kosa hanao ny tsy hay atao eo amin'ny fiainanao. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina rehetra, eto amin'ny foibe Mangarano faharoa ambadik'i Damaskosy, amin'ity sabotsy ity amin'ny 9 maraina, na ihany koa eto amin'ny foibe Ankiriry, Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May. Eo izany no hanatanterahantsika an'ity fotoana lehibe ity. Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso izy. Mandrosoa, tongava. Mety misalasala ianao hatramin'izay. Mangatak'andro foana. Hoe ahoana ny ataoko? Ho aiza aho? Hivavaka ve aho? Sao dia ho enjehan'ny olona aho? Sao dia hitsara ahy ny olona? Sy ny sisa sy ny sisa. Fa rehefa vonona handroso ianao, dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Tahian'Andriamanitra. Amin'ny fo feno fifaliana no niarabako antsika mianakavy. Ravoravo ny fanahiko, ravoravo ny foko. Hitondra antsika indray ato anatin'ny fandaharana Impact amin'ity fotoana anio ity. Inona indray no vokatry ny fanompoana ny Tompo? Tsy lany, tsy lany ireo fahasoavana be da be izay fanovana nataon'Andriamanitra ny fiainan'ny olona, famonjena, fanafarina ny fahazaran'ny ratsy, fanasitranana, fitahiana ara-bola sy ny zavatra rehetra. Izy mirahalahy reto ny eto, miarahaba anareo mirahalahy. Miarahaba an'i Pasitera dia miarahaba amin'ny fiangonana, miarahaba amin'ny firay fanantenana dia miarahaba an'ireto teknisianina eto. Iza moa ny anaranao rahalahy? Jeannot ny anarako. Jeannot ary ny rahalahy atsy iza moa ny anarana? Tojo. Tojo. Misy fijoroana vavolombelona entin'izy mirahalahy reto. Inona ny zavatra nataon'ny Tompo taminao rahalahy Jeannot, rahalahy Tojo? Ny zavatra nataon'ny Tompoko tamiko izany dia fiovana sy fanafahana anah tamin'ny fahazaran'ny ratsy satria izaho izao taloha dia tena tao anatin'ny fahazaran'ny ratsy tanteraka mihitsy aho Pasitera ary izaho izaho izao mihitsy ny anisan'ny nankahala an'ity fiangonana ity satria tsy tao anatiko izany ilay Jesosy fa raha ao anatiko ilay Jesosy dia tsy tokony hankahala fivavahana na aiza na aiza. Dia rehefa dia rehefa nandeha izany ny vadiko nivavaka tany amin'ny fiangonana hafa iray fa tsy tononiko ilay fiangonana ary rehefa nandeha izy le le mirahavavy le nijoro vavolombelona teto ireny moa ny vadinay mirahalahy dia nisy an'ilay vavaka délivrance ho an'ny fo ireny nandeha tamin'ireny ny vadiko dia raha namonjy an'ireny izy a dia afaka ary raha afaka izy a voninahitra ho an'Andriamanitra fa iny fanafahana ho an'azy iny nahatonga anah ho resy lahatra hivavaka iny fanafahana ny vadiko iny nafahan'ny Tompo nahatonga anah ho resy lahatra hivavaka ka za miteny an'ireo rahalahy sy anabavy hoe io famafisam-po Famafisak'atoka io dia mahatonga fadiranovana ny ara-panahinao io ary mahatonga anao tena tsy tia an'Andriamanitra izany io ary za zao tsy za zao miteny aminao zao nankahala an'i Pasitera Heritiana ary tsy tia an'i Pasitera Heritiana mihitsy fa voninahitra ho an'Andriamanitra fa raha misy alelovako indrindra araka ny ray aman-dreny dia ianao Pasitera ary za dia tena vao miteny fotsiny Pasitera ery ambony pilipitra ery an'ilay asan'Andriamanitra ireny dia za dia tena te hanao an'ireny mihitsy fa voninahitra moa an'Andriamanitra fa tanteraka izy izao ary zay koa Pasitera zay tamin'ny mbola vao vao nanompo an'Andriamanitra tsisy ze tsy nahita anay za zao miteny aminao zao Teny anaty rano ny asako, teny anaty fotaka aho mipetraka, tsisy ze tsy nahita ahy manodidina, tsisy ze tsy nahafantatra ahy ny olona fa za zao, rovitra vorodamba aho, rovitra ny patalohako fa ty aty masonareo zao mahita, ahoana ny fijerevanareo anah zao, manome voninahitra an'Andriamanitra sa manala baraka an'Andriamanitra? Angamba hitantsika fa manome voninahitra an'Andriamanitra angamba izao paoziko izao, hitanareo rahalahy sy anabavy, Misy Efa nisy zavatra miova. Efa tena misy zavatra miova Pasitera ary tsisy je tsy gaga ny olona amin'izao fa voninahitra amin'izany dia ameko an'i Jesosy rery ihany, an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra satria za zao a, asa raha mba fantatr'i Pasitera le le ohatry ny trano vorona kely le ohatr'izao reny, tamin'ireny zay Pasitera nitsofoka, ny ga. Tranona fitoeranam-borona ireny. Ay fitoeram-borona, dia ny gana ao ambany a, dia zay ao ambony. Dia notadidiko mihitsy ny toritenin'ny pasitera indray andro izay. Te ho afaka ve ianao hozy izy pasitera. Na nareo sy pasitera Tovo nanao fandaharana tamin'izay. Dia tena nisy hetaheta be mihitsy aty anatiko aty. Izany hoe io hetahetanao io izany tena hitan'i Jesosy mihitsy hoe raha misy olona iray ka tena mangetaheta te ho afaka dia ho afaka satria ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe raha ny zanaka ny hanafaka hozy izy dia ho afaka tokoa ianareo. Ary toy izao no tiavan'Andriamanitra an'ity izao tontolo izao ity, nomeny ny Zanany lahy tokana, mba tsy hisy ho very izay rehetra mino Azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Izany hoe misy fiainako mandrakizay izany ao amin'i Jesosy ao. Misy fiainanao mandrakizay koa ao amin'i Jesosy ao. Dia niova tanteraka ny Dia tena niova tanteraka, tena niova tanteraka. Misy ny olona milaza hoe ny ampahafolon-karena izay hoentinay hono, pasitera hono no be kibo amin'izany. Ny ampahafolon-karena izay hoentinay hono, tsy marina hono izany, fa tia, tia milaza aminao fa fivavahana mahavelona anay toy izao, fivavahana mampihinan-kanina anay toy izao, ary tsy nihinan-kanina izay raha tsy mivavaka, tsy mihinan-kanina izay ary tsy mitafy tsy ohatr'izao izay. Dia efa mba nanahoana le mipetraka tamin'ny tranom-borona taloha? Dia mipetraka tamin'ny tranom-borona izay dia. Dia manahoana amin'izao? Amin'izao izay efa manana trano an, voninahitra ho an'i Jesosy fa efa manana trano izay anaovanay cellule, misy trano anaovana cellule ao, ary za koa pasitera efa nanao voady teo amin'i Jesosy aho, efa nividy ampli baffle izay fakomaly aho, ho entina hitory teny ankalamanjana. Dia za zany, hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe aza mivoady hozy, aleo tsy mivoady zay mivoady, zay mirahalahy reo mantsy miasa, miasa alatsinainy, talata, alarobia, lakamisy, zoma, dia sabotsy a mivavaka aty zay isak'asabotsy, dia le dia le toriteny, le toriteny le azoko aty am-piangonana reny, hoentinay reny, hoentina hitoriana ny filazantsara. Raha tsy efa nahazo fiara ihany koa. Aa efa nahazo cyprine tery zay, le nentinay teto le nijoroan'izy mirahavavy vavolombelona teto fa iny dia voninahitra ho an'i Jesosy iny ary zany mihitsy no nahatonga anah tamin'izy efatra izy telo mianadahy hoe za hoa a tena zay mihitsy ngamba nikasika Andriamanitra fa hozy izy Jesosy aty anatiko hoe ho eto amin'i Jesosy aloha io io premier versement io aloha omeo an'Andriamanitra marary zany pasitera marary zany hoe vola premier versement nao tsisy ho anao na dia ny ariary ary fa atotonao ho an'ny ary hitan'i Jesosy izany fihetseham-ponao izany ary aonkafan'Andriamanitra lalana mihitsy izany fa dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Rahalahy Tojo, Izay ny zavatra inona ny azon'ny Rahalahy Tojo tenenina mialoha ny hanohizan'i Jeannot azy? Voninahitra aloha dia an'Andriamanitra rery ihany. Ny fahasoavana nataony Andriamanitra nahafahany ahy dia tao anatin'ny fisotroana sy ny fijangajangana izany no nataoko dia nankahala an'ity fiangonana ity. Voalohany indrindra aloha tamin'ny fisotroana, rehefa mety karazana bar rehetra fa tsisy izay tsy noteteziko, tany Andravoahangy ary tany 67 rehefa karazana bar ka eto Antananarivo, tsisy izay tsy hitako ary tsisy nahavonjy ahy reo na ray ary fa resaka toriteny no nahavonjy ahy. Nankahala ny pasitera retraretra tato amin'ity fiangonana ity aho, nefa ny ratsy nitatiko nefa tsy nampahova ahy mihitsy. Tsy hoe ny fiangonana akory nampahova ahy, fa noho ny toriteny nataon'ny Andriamanitra nataony tamin'ny mpanompony nampahova ahy. Ary eto dia ifonako amin'ny mpanompon'Andriamanitra Pasitera Heritiana ny zavatra nataoko aho, indrindra indrindra nankahalako ny fiangonana hatramin'izay, dia entiko ifonana izany. Dia faharoa manarakaraka izay ny nataon'Andriamanitra taminay izany aho. Tao anatin'ny fahantrana lalina izahay tao anatin'izay fisotroana izay. Tena fahantrana lalina nahazo anay. Tao anatin'ny nitenenin'i Ralazanao teo fa tany an-trano vorona no nisy anay. Tany anatin'ny hoe fahantrana lalina, izahay no sarona tany Zôridira, izahay no maka sarona vilany atao takotra any Zôridira. Vita izay, tsy nanana fahasambarana. Izaho izao 38 taona, telo taona izay nijoroako teo an-tsehoan'i Jesosy. Raha nandritra izay telo taona izay nefany nahitako fahasambarana be, 35 taona nandanako nankany tsy nahita fiainana nazava, marina fa nisy vola teo am-pelatananay fa vola ohatran'ny hoe azo amin'ny fahazaran-dratsy fotsiny. Fa ny teniko tenenina ny rahalahy sy anabavy raha memo izay maheno an'izao hafatra izao, aleo an'i Jesosy irery ihany, ao irery ihany no ahitanao lalana sy fahamarinana, ao irery ihany no ahitanao fiadanana. Izay tena olona nahantra velona izay ary tsy miraharaha an'Andriamanitra fa isaorako an'Andriamanitra fa za sy ny ankohonako dia mivavaka izay a, ao irery ihany no ahitana fahasambarana. Fahefatra ny tsindriko azy izay, raha ohatra koa ianao andeha hivavaka, aza dia tia mangataka hoe Jesosy a ny ahafahanao hoe mankaty am-piangonana ianao a, dia ny ahafahanao ohatra hoe marary ianao dia izay fotsiny andananao aty am-piangonana, hoe te hahazo vola ianao. Tsy izany no atao hoe fivavahana. Ny ataonao hoe fivavahana dia handraisanao an'i Jesosy. Tsy misaintsaina ny aty an-tany mihitsy izany ianao raha te hahita soa fa misaintsaina ny any an-danitra. Dia tena miresaka amin'ny mpino rehetra mihitsy aho. Raha azo atao re tompoko ô. Aza aza mangataka vola mihitsy ary aza hoe ny aretinao ihany ny andananao aty am-piangonana fa ny ataonao dia ny fifandraisanao an'i Jesosy irery ihany no zava-dehibe. Izay no tena zava-dehibe fa rehefa voaray anao izay, rehefa vitanao izay rehetra rehetra izay dia hain'Andriamanitra ny manova zavatra rehetra. Za izay hitanao izao tena atao anatin'ny fijangajangana, tsy miraharaha fiangonana, misotro toaka, fa tao an'i Jesosy irery ihany no nahitako fahasambarana, tao irery ihany no nahitako fahalalana. Araka izany zavatra mahazo anao izany dia tena hoe niaina tao anatina fahantrana lalina. Tao anatin'ny firy taona teo eo izany no tena niainanareo tao anatin'izay fijaliana, fahantrana. E raha tsy diso izany dia hoe eny ampovoan-tanimbary nareo mipetraka eny an-tanimbary. Tena samy mihitsy. Le tranona fitoerana vorona ireny. Firy taona teo no niainanareo tao anatin'izany? Tao niainana tao anatin'ny fahantrana izany dia za zao 38 taona. 35 taona izay niaina tao anatin'ny fahantrana lalina. Izany hoe vao nanomboka vao teraka. Vao teraka mihitsy izay dia teo amin'ny ray aman-dreninay mihitsy dia tena fahantrana lalina no nisy anay. Ary raha ohatra hoe ny olona ety aver izay izany no atao hoe olona ohatran'ny hoe quatre amis mihitsy izany e. Izay mihitsy no tena filaza azy. Ah, izay mihitsy tena hoe quatre amis mihitsy satria ny akanjo anaovanao tsy zarizary, fotsy sy miparasy feno ny akanjo. Tena za miteny fa tena ao irery ihany no ahitana fahasambarana, ao amin'i Jesosy irery ihany. Firy taona no nisotroanao toaka? Nisotroako toaka zany nanomboka teo amin'ny 19 taona teo zay dia efa nanomboka nihinana an'izy io. Izany hoe teo amin'ny 16 taona tany zany? 16 taona zany nihinana an'io. Isan'andro mamo? Tena izy tena raha vao mihiratra za zany atao hoe raha ohatra hoe alatsinainy, talata, alarobia eo ihany aho tsy mihinana fa vao manomboka alakamisy, zoma, sabotsy ary raha mandeha re dia amin'ny 1 alina vao mody amin'ny 2, amin'io tsy miraharaha vady aman-janaka. Dia henoko ihany zany ireo vady aman-janako ireo, henoko mivavaka anay ireny CD ireny potehako, vao maheno toriteny aho dia efa pihako io télé io fa voninahitra an'Andriamanitra fa raha vao tsy maheno toriteny ity sofiko ity na hiram-piderana dia tsy mahazo aina aho. Amin'izao? Amin'izao. Voavonjy ianao zany? Tena tsapako hoe tena faly aho. Ie tadidiko le toritenin'ny pasitera Reritina le niteny hoe zao hozy ny tenin'ny pasitera Reritina lasa mihinana sakafo zay mbola tsy nohaniko ary zao zao zay na makany an'ireny hotely ireny tsy voninahitra an'Andriamanitra fa dia mihinana sakafo tena mba mijery an'le boky ireny zay sokafana le boky dia mihinana ara-dalàna tena mihinana ary tena mihinana ary mba mihinana an'le lafolafo ihany fa tsy hoe Le moramora kely akory. Dia efa mba navita trano koa nareo zao? Dia isaorana an'Andriamanitra aloha tamin'izany ny kidoronay a! Tsisy kidoro izay fa lamba ny avelatra. Voninahitra an'Andriamanitra fa éponge daholo ny fandriana torianay, mampiditra canal izay mba misy écran plat ao an-trano, vita carron, izay no hahavita trano soamatsara. Varavaram-by ny varavaranay dia isaorana an'i Jesosy izany rehetrarehetra izany. Dia mba hitan'ny olona eny amin'ny fiarahamonina hoe reto le olona tsy nanan-kelofana le 4 mi tamin'izany fa Tena nitsimbadika ny hitan'ny olona, tena hitan'ny olona ary hitan'ny olona hoe he vao vavaka ireny dia niova ary izay raha vao misy olona mitady dia hoe ao an'ireo olona le mivazavaza hiram-piderana ao izany raha vao misy mitady izay dia ao ambany ao misy olona satria mantsy tenay ny radio izay mividy baffle lehibebe izay dia mba manefa an'iny izay ataonay mafimafy le izy dia raha vao misy mitady izay dia ao an'le misy baffle maneno ao le hiram-piderana ao. Aleloia. Dia mba efa tena niova ny zavatra rehetra. Tena niova, tena niova, tena voninahitra an'Andriamanitra io fa ny tenenako amin'ny mpino fotsiny hoe aza averin-dalana fa mirosoa dia aza mitady vola eo an'aoriana hoe miteny an'i Jesosy hoe ame vola Jesosy na ny aretina ny aretina fotsiny toa izay ialana ny aretina tsy izany fa ataovy mihitsy aloha fifandraisanao sy Jesosy dia manampy anao ny zavatra rehetra fa izay tena olona nahantra tsy nanana izy azy ary nakala zay raha vao misy raharaha any amin'ny olona tsy asain'ny olona izany zay satria mahantra zay. Tsy misy mpanasy. Tsy misy mpanasy zany zay. Matahoran'ny olona Hay mahantra. Tsy rarahin'ny fianakaviana. Tena tsy tena zao raha vao misy olona manao raharaha ary ny olona hoe manao raharaha dia tsy maintsy miantso. Zay ara gaga. Aleloia. Raha lazanao hamaraparana antsika azy, nahatsiaro afaka tsaraiko eo raha lazanao zao. Tena nahatsiaro afaka Pasitera Ary raha lazanao firy taona no nandevozan'izay fahazaran-dratsy? Tena efa ela, tena efa ela. Efa za zao zany 40 taona tamin'ny 4 avril teo. Voninahitra ho an'ny Tompo moa fa rehefa tsy maty izay aho tsy maty intsony. Ary rehefa tsy voan'ny famosaviana hatramin'izay ny vadiko dia tsy maty intsony amin'ny anaran'i Jesosy. Fa na iza na iza nareo rahalahy sy anabavy, rehefa tsy maty hatramin'izay nareo dia tsy maty intsony amin'ny anaran'i Jesosy satria tanan'Andriamanitra ny ao aminareo ao. Aleloia. Ianao koa zao efa mba niala tamin'ilay trano vory. Efa tena niala, Mba efa tena niala. metimety ny fiainana. Efa misy carreau ao an-trano ao ah. Misy télé, misy écran plat ao, misy misy le canal reny zao ny télé jerenay. Mitovy mihitsy ny Fa anareo tena Alléluia. fa ny anay ny anay ny anay zay mantsy mifanakaiky trano ao pasitera, etsy ny rahalahiko dia eto aho. Ary ary mahatonga anah miteny ary mahatonga anah miteny an'ity hoe io fifamatoranao amin'Andriamanitra io dia misy impact be anao amin'i Jesosy io. Izany hoe ny volanao izany mila ampifamatoranao amin'Andriamanitra. Ny tenanao rehetra mila ampifamatoranao amin'Andriamanitra. Nazahoanareo an'le sprinter io tena hoe le fanompoana ny Tompo mihitsy. Tena tsapako mihitsy izany Pasitera, satria raha tsy nanompo an'Andriamanitra izay tsy na na io tany ipetrahana io ara tsy azonay io. Raha tsy nanompo an'Andriamanitra izay tsy nahazo an'io tôbila io izay. Raha tsy nanompo an'i Jesosy izay. Tsisy voninahitr'Andriamanitra miseho ohatr'izao. Izany hoe ao ambadiky ny fafaham-baraka dia voninahitr'Andriamanitra. Fa ny fafaham-baraka hatramin'izay, hatramin'izay Pasitera, voninahitr'Andriamanitra miseho ao aminay. Ary za sy ny ankohonako efa niteneniko amin'i Jesosy mihitsy fa raha za sy ny ankohonako dia hanompo an'i Jehovah mandrakizay izay. Ary tsy hiala amin'Andriamanitra izany intsony. Aina ny fetra, aina ny fetra. Efa hitahitan'ny fianakaviana sy ny manodidina ny mitaingina fiara amin'izao. Tena efa hitan'ny fiarahamonina hoe tena tena momba anareo marina le Andriamanitra. Ary tena marina tokoa Pasitera hoe enao rehefa tena mijoro a, Tsy mila mandresy lahatra olona be intsony fa ny fihetsika eo fotsiny dia efa fantatr'olona hoe tena mpivavaka marina iny olona iny. Eny Soavimasoandro. Soavimasoandro. Efa hitan'ny olona rehetra rehetra eny izany? Tena efa hitan'ny olona ary tena efa fantatry ny olona. Dia plus manarakaraka an'izay aho, tena isaorako an'i Jesosy mihitsy ity ary voninahitra ho an'Andriamanitra. Matoa aho tsy vita mariazy nandritra an'izay 40 taona angarangidiny izay dia efa tena fitondran'Andriamanitra mihitsy ny hitondran'Andriamanitra hanao mariazy anah ato. Ary za tsy ary za tsy tsy afaky ny hivezivezy mihitsy ny saiko fa tonga dia hoe efa fitondran'Andriamanitra mihitsy izany io. Fitondran'Andriamanitra fa fa miteny anao aho za dia mitro-drano an'ireto rahalahy sy anabavy ireto fa raha vitan'Andriamanitra ny tahanay dia vitan'Andriamanitra koa ny tahanareo. Fa raha ny misy ady raha ohatra misy ady lalovanao Tsy, tsy mafy noho ny ady lalovako ny lalovanao rahalahy. Tsy mafy noho ny ady lalovako ny ady lalovanao ranabavy. Eritreretinao fa tany anatin'ireny fopotry ireny aho tia hahita anao. Asa raha ahoana ny fijerinao ahy amin'izao. Tao anatin'ireny tena tsisy izay ilana azy, matory amin'ny tany, matory amin'ny golaka, ny tonga dia leny reny arefo reny, tsy haiko ry iza mahafantatra arefo, reny ny tafon-tranonay. Fa voninahitra ho an'ny Tompo, manana trano izay izao, matory tsara, tena mivavaka tsara. Tena manao an'izay tianay ho atao mihitsy ao amin'i Jesosy. Voninahitra ho an'Andriamanitra. Isaorantsika ny Tompo izay fidin'ny vavolombelon'ny rahalahy Tojo, rahalahy Zanao izay aza e. Tena hoe fidin'ny vavolombelona. Hitanay hoe olona mafana fo izy e. Tany anaty lavaka no nantsoin'ny Tompo. Dia tena hitanao amin'ny hafanam-pony an'ilay mijoro vavolombelona fa tsy olona tsotsotra izany izy mijoro vavolombelona fa tena hoe olona nisy zavatra niova tanteraka. Maherezintsika mianakavy eo amin'ny manaraka entiny eto indray ny fijoroana vavolombelona sy ny impact manaraka. Mino aho fa nandray hery sy fahasoavana tsara tsika tao anatin'izay. Ho tahin'ny Tompo nareo mirahalahy. Tahin'ny Tompo Pasitera. Eh, veloma rahalahy Tojo a. Tahin'i Jesosy. Tahin'i Jesosy tsika rehetra. Veloma tompoko. Ho amin'ny manaraka indray. Vahao ny oloko. Vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Fa ankohonana isika.